Antsika hikoragna vie de couple. Vie de couple, le vraiment vie de couple en guerre. Vie de couple tsy en guerre, tsy agnatiny, fa vie de couple en guerre koragnantsika zao ty. Ino mahatonga olo sasany tout le temps en guerre izy amy couple anazy, on dirait deuxième guerre mondiale? Misy couple an'olo vraiment efa igny zegny nitondrasandreo izy, ary regny ndraikindraiky amy farany ndraikindraiky tsy maharitry, na tsy niany tsy amare, un jour anareo samby tofoko. Ary izy ty zegny vie de couple efa nanjary mauvaise réputation, satria zegny efa maro zegny couple an'olo tsy matagna, maro divorce, maro olo matatro anambady, satria zegny imagination ntsika hoe une fois anao nanambady, direct fa hoe l'enfer. De maro olo matatro tsy miditra ao. Ary zo ndraikindraiky le problème, surtout zegny, surtout les générations zao ty zegny ndraikindraiky efa tsy nitovy génération taloha, satria zegny efa marobe zegny antony ino mahatonga olo zao ty efa tsy manana patience anambady. Maro olo tofoko, maro olo efa voa, maro olo tsy mahasaky miditry, satria zegny atsika zegny ndraikindraiky tsy conscient en fait. Matoa anao ny vivre à deux, matoa anao olo aroe natrotro, olo aroe samby amy tany faviany, olo aroe samby amy toetrinazy, olo aroe samby amy défaut-nazy, natrotro taogno araiky mivivre 24 sur 24, atsika tsy conscient fa agnatin'izy io ao misy fandiferagna be. Or atsika tsy conscient zegny, atsika tsy patient agnano zegny, tsisy mifandefitry. Ndraikindraiky mahatonga raha mampikorontagna vadiagnan'olo sasany. Misy olo sasany izy koa fa izy en couple, izy mi se comporter karaha célibataire, par exemple hoe marié célibataire. Antragno izy marié, antany izy célibataire, nefa regny anao koa en couple tsy maintsy ho izy problème anao koa nagnano marié célibataire amin'ny amaray ave. Matetika atsika ndraikindraiky amy couple zegny tsy manana patience régler les conflits. Izy koa fa misy conflit, samby miboagna, samby hafaka heloko, mitrotroka. Misy conflit de karaha igny fa de lasa miantasy miantasy conflit nareo, de mivadiky la haine amin'ny amare avy eo. Misy zegny problème atsika zegny, izy koa fa misy problème, izy koa couple araiky efa nanana obstacle, misy sasany milefa, miabandonne, tsy miditry hoe non, o zay zao misy problème, za non, za tsy maintsy hisaraka fa za manjary voa, za non, problème nazy za tsy possible andeha hizaka problème nazy. Karaha zegny ataontsika izy koa fa misy obstacle amy couple igny, direct fa mitady moyen isarahana, mitady excuse isarahana, magnano tout en sorte fa nareo mila misaraka. Tsisy mba raiky zegny rester loyal hoe problème ty agnatin'ny tokantragnonay hiatrefanay roe. Non, izy koa fa problème ny araiky igny, anao raiky mihetriky problème-nao, izy milefa igny. Ndraikindraiky mahatonga tsy maharitra vadiagnan'olo. Avy eo ndraikindraiky amy vadiagna zegny le resaka respect, misy olo tsy mifagnaja, misy olo fivadiany ireo zegny antragno karaha chien et chat, tsy mifankahazo, tsy mifankahazo, tsy possible mitenira conversation, tsy possible zegny mba raiky igny comprendre raiky, toujours reproche, toujours tsisy mba raiky zegny hoe nagnamia félicitation, ah oui anao, ah non, reproche, anao nagnano karaha ty, za fo magnano zegny, hoe mifagnia agnatin'ny tragno igny. Ndraikindraiky mampisaraka, tsisy respect. Avy eo matetiky koa raha mampikorontana vadiagnan'olo resaka hoe fampirafesana. Tsisy olo mipardonner raha fampirafesana. Izy koa olo igny tsy nisaraka au moment ny anao nampirafy izy igny, misy antony, fa tsy hoe izy zegny nipardonner anao à 100% tamizegny. Nisy raha fo tsy nampandeha izy io, fa antegna koa navamba vady zay farany marary eky, ary anao fa tsy tranquille anao. Izy koa anao navamba vady de anareo mbala nirester tragno raiky, anao fa tsy tranquille, satria confiance fa tsisy amy couple. Izy koa fa tsisy confiance, tsisy respect, na nareo mifankatia, anareo tsy manana la paix. Na misy fitiavagna zegny, fitiavagna zegny tsy hampy fonctionner couple, tsy ampy izy ka hoe non, zay mifankatia eto, or anareo tsisy confiance, or anareo tsy manana respect, tsy ampy, tsy mahafonctionner izy. Izy koa groupe edy hoe essence tsy ampy. Mila raha hafa agnampiagna zegny. Regny ndraikindraiky raha mampakorontagna vadiagnan'olo ary regny vraiment tsy maro olo zegny hahavita raha jiaby igny. Tsy maintsy mi-abandonne fa c'est trop compliqué. Maro loatra, c'est trop compliqué. Avy eo matetiky koa raha mampikorontagna olo resaka ara-bola. Maro vadiagnan'olo misaraka avy amin'ny vola fo satria izy koa raikiraiky aminareo misy égoïste, tsy mi-balance resaka financière, na niany izy io tsy endrika haraka raiky. Un jour ou l'autre mbala hoarany anareo hikorontagna avy amizegny. Ary amin'olo fivadiany tsara ialana araiky zay tia tegna. Tsy matoky araiky igny de anao zegny tia tegna anao zegny tianao anao fo mahazo be malaigny ho perte anao amin'ny amare. Regny ndraikindraiky mampakorontagna. Tsy mifandefitry. Regny mampikorontagna. Avy eo, par exemple, misy olo sasany raha farany tsy tian'olo na lehilahy na viavy tsy hajaigna devant public. Misy olo mahavita regny izy koa fa misy olo maromaro eo izy magnaboaka alifahagna anazy eo izy magnaboaka en fait fa karaha izy chef. Na viavy na lehilahy tsy tia raha karaha igny. Izy koa anao fa ny public na anareo niadiniady mbola an-tragno hadihadinareo, passer un bon moment, lera anareo avy an-tragno mi-continuer la guerre. Fa misy olo sasany tsy karaha zegny, niady avy an-tragno igny, lera ny public agny magnano izy agny mankefa izy amizay agny magnano conclusion anazy satria zegny mila ireo zegny mila misy raikiraiky amindreo zegny mila avin'olo, mila hevitrin'olo hoe tanareo igny za ko ny tegna voa marary. Anao zegny mi-se montrer, mila validation ny public fa anao voa narary, de agny aminjay anao magnano vengeance nao zegny. Fa izy io resaka couple io, izy koa anao tsy prête, tsy voagno, aza miditra ao, c'est pas la peine, aza miditra ao. Fa so anao tafiditra ao tsy tafiboaka igny le problème igny, anao finira malheureuse amizay. Anao koa fa nanana doute dès le départ, arrête, aza mi-continuer. Fa vadiagna io tsy vitany hoe misy miboaka amy la famille hoy izy azy io anambady vie de couple na hoe andeha amy la mairie signer papier, tsy vitan'zegny couple zegny. Couple zegny agnatin'ny tragno ny tena vie de couple anareo an-tragno ao anao ny tena mahita izy ao anao ny tena mahita izy satria tsy moramora olo aroe samby amy tany faviany, olo aroe samby amy toetrinazy, olo aroe samby amin'ny mentalité-nazy na trotro miaigny 24 sur 24 fandriagna raiky tous les soirs, c'est compliqué. Anao koa tsy olo vraiment vognony déjà na hoe vogny respecter raha vitsivitsy tsy tafaboaka, c'est très compliqué aminao, c'est très très compliqué. Ary izy koa anao zegny en couple hoe anareo zegny toujours mivivre la haine, anareo zegny toujours mivivre série de violence agnatin'ny tragno, anareo tsy en paix ary anareo mifampidéteste, na anareo tsy misaraka fa mifampidéteste. Misy olo fivadiany fa ireo mifampidéteste au fond, au fond. Ahaizanao olo couple mifampidéteste ndraikindraiky, attention, misy araiky igny difitra hely nisy raha nahazo izy fonazy zegny na izy tsy magnaboaka fa très ravi araiky igny hoe tsy mahinakinaka zegny izy zegny quelque part hoe akory ke na agnaty na izy tsy ambarany anao. Misy couple an'olo karaha zegny, karaha chien et chat. Anefa izy koa fa karaha igny vie de couple aminaka, ça ne sert à rien satria zegny anareo vivre la haine, anareo mifampidéteste, anareo mifampiambigny tsara bekiny hoe anao koa misy raha mahazo anao eo anao zahavako fo. Ça ne sert à quoi? Tsisy varany, tsisy varany. Na anao zegny en couple tsy respecté raha jiaby ny volaniko igny, fa au moins zegny anareo mba mahita la paix, au moins zegny anareo mba sincère, anareo vivre ensemble fa tsy par hypocrite, tsy par hypocrite. Izy koa anao iaigny miaraka amin'olo araiky par hypocrisie, anareo roe samby misofra fo. Na anao zegny tsy hoe non, za tsy misofra, anao au fond de toi, izy koa anao zegny mifoye, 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 anao triste fo satria zegny tsy igny fagniriagnanao fa kanefa zegny anareo zegny amin'ny farany lasa niaigny karaha igny. De atao akory? Ndraikindraiky fisarahana zegny olo samby mahay raison hoe ino antony nampandeha anao, ino antony nampidoko anao. Donc les amis, c'est un peu compliqué. Izy koa anao zegny tsy de avogno loatra hetriky vie de couple.